Babynou a! Iza no hitanao hoe tsara kokoa? Za sa Beyoncé? Enao an manja indrindra booboo a! Ary zao indray ary, za sa Shakira? Humm nahoana e? Shakira kosa aloha tena manja loatra e! Hay! Shakira zany e! Bandy tsy manjary ianao. Inona moa fa dia raikitra indray zany vanim-potoana filongolongoana e! Inona ny sakafontsika androary booboo? Za tsy hanao sakafo an'i Jodasy mpamadika izany fa dana Shakira anao asaivo mahandro henakisoa sy ravitoto dia teneno izy ataovy be nofinofiny. Booboo koa zany, ary le akanjoko ve efa mba nadio? Aa! Efa nitsakitsahako ohatran'ny nanitsahanao anah ihany e! Asaivo sasan'i Shakira sady iny izao mahay mipasoka tsara. Mba ny misary tsara angaha na le copie coller an'i Shakira iny ary tsy ho zakanao akory. Sady sipa be standing ireny, ianao na hividy lasopy sokrilena amin'ny vary mitsangana ary dia efa manisa tay paosy. Efa lasa rano fisotro isan'andro mihitsy ny anah nefa efa gomme io jalousie jalousie be anao mankarary an-doha anah io. Za tsy sipa jalouse zany e! Avelako mihitsy ary ianao sy ny Shakira anao miara-matory any ivelany raha alina.